fitantsana ny razan'i Jesosy Kristy. Taranak'i Davida, dia i Davida taranak'i Abrahama. I Abrahama no ray niteraka ny Itsehaka, i Itsehaka ray niteraka ny Jakoba, i Jakoba ray niteraka ny Joda amin'ny rahalahiavy, i Joda ray niteraka ny Faresa sy Izara, ary dia Tamara no renin'izy roa lahy. I Faresa ray niteraka ny Esrona, i Esrona ray niteraka ny Arama, i Arama ray niteraka ny Aminadaba, i Aminadaba ray niteraka ny Nahasona, i Nahasona ray niteraka ny Salmona, i Salmona ray niteraka ny Boazy, ary dia i Rahaba ny reniny, i Boazy ray niteraka ny Obeda, ary i Ruta ny reniny, i Obeda ray niteraka ny Jisay, i Jisay ray niteraka ny Davida mpanjaka, i Davida kosa no ray niteraka ny Salomona, ary dia nivadiny Oria no reniny, i Salomona ray niteraka ny Rehaboama, i Rehaboama ray niteraka ny Abia, i Abia ray niteraka ny Asa, i Asa ray niteraka ny Josafata, i Josafata ray niteraka ny Jorama, i Jorama ray niteraka ny Ozia, i Ozia ray niteraka ny Jotama, i Jotama ray niteraka ny Ahaza, i Ahaza ray niteraka ny Ezekia, i Ezekia ray niteraka ny Manase, i Manase ray niteraka ny Amona, i Amona ray niteraka ny Josia, i Josia ray niteraka ny Jekonia amin'ny rahalahiavy. Tamin'izany no nahababo ny vahoaka Israelita tany Babilôna. Taorian'ny nahababo ny vahoaka Israelita tany Babilôna kosa dia izao: i Jekonia no ray niteraka ny Sealtiela, i Sealtiela ray niteraka ny Zerobabela, i Zerobabela ray niteraka ny Abiota, i Abiota ray niteraka ny Eliakima, i Eliakima ray niteraka ny Azora, i Azora ray niteraka ny Sadoka, i Sadoka ray niteraka ny Akima, i Akima ray niteraka ny Elihuda, i Elihuda ray niteraka ny Eleazara, i Eleazara ray niteraka ny Matana, i Matana ray niteraka ny Jakoba, i Jakoba ray niteraka ny Josefa vadiny Maria, ary dia i Maria no reny niteraka an'i Jesosy ilay atao hoe Mesia. Ko efatra ambin'ny folo izany no isan'ny taranaka rehetra hatramin'ny Abrahama ka hatramin'ny Davida, efatra ambin'ny folo koa hatramin'ny Davida ka hatramin'ny nahababo ny vahoaka Israelita tany Babilôna ka hatramin'ny Mesia. Toy izao no nahaterahan'i Jesosy Kristy. Efa fofombadin'i Josefa i Maria renin'i Jesosy tamin'izay. Raha mbola tsy niray trano anefa izy roa, dia hita fa nitoejaza i Maria no niasa ny fanamasina. Olo-marina i Josefa vadiny, ka tsy te hanala baraka azy, fa nikasa ametraka azy mangingina. Raha mbola nieritreritra izany izy, dia nisehoana anjelin'ny Tompo tamin'ny nofy ka nilazany hoe: ry Josefa, taranak'i Davido, aza matahotra ny ampakatra ny Maria vadinao, noho ny asan'ny fanahy masina tokoa no nampitoejaza azy. Ary ho tera-dahy izy, ka i Jesosy no anarana hiantsonao ny zaza, fa io zaza io no hamonjy ny vahoakany ho afaka amin'ny fahotany. Izany rehetra izany no tonga dia mba ho tanteraka ilay voalazan'ny Tompo tamin'ny alalam-paminany hoe: indro hitoejaza ny virintsinika ho tera-dahy, ary ny anarana hiantsona ny zaza dia Imanoela, izany hoe miaraka amintsika Andriamanitra. Vao ny fomaraina i Josefa dia nanatontosa izay nandidian'ilay anjelin'ny Tompo azy, ka nampakatra ny Maria vadiny. Tsy niray tamin'i Maria i Josefa, mandra-pahatera-dahany Maria, ary i Jesosy no anarana ny antsoan'i Josefa ny zaza.
Rehefa teraka tao Betlehema tanàna an'i Jodea i Jesosy tamin'ny andro ny Heroda mpanjaka, dia indreny nisy olo-kendry mpandinika momba ny kintana niainga avy tany antsinanana ary tonga tao Jerosalema ka nanontany hoe: aiza moa ilay mpanjakan'i Jesosy vao teraka? Efa hitanay niposaka tany antsinanana manko ny kintany, koa indreto izahay tonga iankohaka eo anatrehany. Vao nandre izany Heroda mpanjaka, dia niorooro izy mba amin'i Jerosalema iray vohitra. Novoriny avokoa ny lohandoham-pisorona sy ny mpahay-lalàna teo amin'ny vahoakany ka nanontaniny hoe: aiza moa ny tokony hahaterahan'i Mesia? Dia hoy ireo taminy ao Betlehema, tanànan'i Jodea, fa izao no voalazan'ny soratra masina tamin'ny alalan'ny mpaminany: ary ianao, ry Betlehema, tanin'i Joda, tsy ianao tsy akory no kely indrindra amin'ireo tanàna malazan'i Jodea, fa avy aminao no ipoiran'ilay filoha izay ho mpiandry an'i Israely vahoakako. Tamin'izay dia nampiantsony Heroda mangingina ireto olo-kendry ka nofotopotoriny tsara taminy ilay fotoana nisehoan'ny kintana, izay vao nalefano any Betlehema sady nataony hoe ndeha arika fotopotory tsara ny amin'ilay zaza. Rehefa hitanareo dia ilazao aho fa te hankany koa aho ny ankohaka eo anatrehany. No niavina ndre ny teny mpanjaka ireo olo-kendry dia niainga, ary indro tazany indray ilay kintana hita ny fony niposaka, hany ka faly dia faly aoka izany ry zareo. Nialo lalana azy ireo hatrany ilay kintana ary tsy nijanona raha tsy efa teo ambonin'ny toerana nisy ny zaza. Niditra tao an-trany ireo olo-kendry ka nahita ny zaza teny amin'ny Maria reniny, ary niankohaka teo anatrehan'ilay zaza ho fanajana azy. Rehefa izany, nanokatra ny vata fasiany rakitra ireto mpamangy ary nanolotra fanatitra ho azy dia volamena sy didika azo manitra ary miora. Ary notoroan'Andriamanitra hevitra tamin'ny nofy izy ireo tsy hiverina any amin'ny Heroda, ka dia lalan-kafa no nizorany ody any amin'ny tany fonenany. Rehefa lasa nody ireo olo-kendry, dia nisehoan'anjelin'ny Tompo tamin'ny nofy i Josefa ka nilazany hoe: mifo azy ianao ka ento mandosy tany Ejipta ny zazakely sy ny reniny, ary mitoera ny ambara-pilazako aminao indray fa efa ho tadiavin'i Heroda ny zazakely mba hamonoany azy. Dia nifo i Josefa ka nitondra ny zazakely sy ny renina ka ny Ejipta dia nimbola alina, ary nitoetra tany i Josefa telo mianaka ambara-pafatin'i Heroda. Ko tanteraka ilay voalazan'ny Tompo tamin'ny alalan'ny mpaminany hoe: avy any Ejipta no niantsoko ny zanako. Tamin'izay dia tsinjon'i Heroda fa voafitaka ireo olo-kendry izy ka tena vinitra, ary nanirak'olona izy hamony sy hankanavaka ny zazalahy kely tao Betlehema sy ny manodidina rehetra. Hatramin'ny roa taona no midina, araka ilay fotoana no fotopotoriny tsara tamin'ireo olo-kendry. Tamin'izay no tanteraka ilay voalazan'ny Tompo tamin'ny alalan'i Jeremia mpaminany hoe: injay nisy fitomaniana sy dradradradra tsy hanerany heny tao Rama, Iraely no nitomanin'ny zanany ka tsy nentina ampiononona satria tsy eo intsony ireny. Rehefa maty kosa Heroda, dia nisehoan'anjelin'ny Tompo tamin'ny nofy i Josefa raha tany Ejipta ka nilazany hoe: mifo azy ianao ka ento mody any amin'ny tanin'i Israely ny zazakely sy ny reniny, fa efa maty ireo nitady ny ainy zaza. Dia nifo i Josefa ka nitondra ny zazakely sy ny reniny niverina tany amin'ny tanin'i Israely. Noho ny reny Josefa kosa fa Arkelaosy no nanjaka tany Jodea nandimby an'i Heroda rainy, dia natahotra ny ankany izy, notoroan'Andriamanitra hevitra tamin'ny nofy indray anefa izy ka lasa nankany amin'ny faritany Galilea. Ary noho ny tonga tany izy telo mianaka dia nioromponenana tao amin'ny tanàna tao hoe Nazareta. Koa tanteraka ilay voalazan'ny Tompo tamin'ny alalan'ny mpaminany hoe antsoina hoe Nazareanina izy.